Rahavantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Hatramin'ity fotoana ny ondray ity tsika sorantsika an'Andriamanitra lehibe. Afaka mbola hiaraka hivavaka eto tsika. Alleluia. Dia voalohany indrindra aloha hamaky ny tenin'Andriamanitra tsika. Hamaky ny tenin'Andriamanitra tsika atao amin'ny Salamo baketsika. Salamo 8:20 andininy voalohany andininy voalohany sy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra na amin'ny asan'ny tanany na amin'ny lalàna meno. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lanitra mitory ny voninahitr'Andriamanitra ary ny habakabaka manambara ny asan'ny tanany. Ny andro samy miteny amin'ny andro mandimby azy ary ny alina samy manoro pahalalana amin'ny alina mandimby azy. Amen. Izany tenin'Andriamanitra zany no entsika hisaotra an'Andriamanitra satria be voninahitra tokoa ny Andriamanitra antsika. Raha ny zavatra rehetra ataontsika maneran-tany n'aiza n'aiza, ninona ataontsika dia maneho zany ny hatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, maneho fa lehibe ny Andriamanitra antsika, na ny fofona iny omeny antsika, ny zavaboary izay hitantsika, ny kintana, ny volana, ny masoandro, ny orana milatsaka, ny rivotra vaovao meny, izany rehetra izany dia tena hoe voninahitra ambarany ny halehibiazany, mitory ny halehibiazan'Andriamanitra, mitory ny voninahitrany. Ka andehantsika zany hisaotra azy, hisaotra azy fa lehibe tokoa io Andriamanitra antsika io, Andriamanitra tsy azo vazivaziana izy, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany izy. Ka andehantsika hisaotra azy amin'izao fotoana izao. Halleluia. Eny Andriamanitra Tompo, rainay tsara indrindra ao. Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Andriamanitra Tompo mpanjaka lehibe. Ianao tokoa mendrika ao dia raina mendrika nomena voninahitra. Iza moa ny tahaka anao Tompo? Tsisy tahaka anao, tsisy azo arina aminao. Manerana izao tontolo izao ny lazanao, manerana izao tontolo izao ny halehibiazanao. Izany no isaorana ianao, izany nanomezana voninahitra ny anaranao, na ny zavaboary, ny zavamananaina, ny fofonaina omenao anay, mitory ny hatsaranao Tompo, mitory ny halehibiazanao. Iza ny Andriamanitra tahaka anao, Andriamanitra mahagaga ianao, nampisy ny lanitra sy ny tany, nampisy ny volana, ny kintana, ny habakabaka. O Jesosy, mitory ny hatsaranao izany rehetrarehetra izany. Ka izany nanratana ianao, izany niterana ianao fa tsara sady mpanao ny tsara ianao. Voninahitra anao Tompo, dera ho anao Tompo, mankalaza anao zay. Maminay loatra ny mideranao, maminay loatra ny manome voninahitra anao. Ka dia saotra, dera, laza ho anao izay hatramin'ny taolany indrindra ho mandrakizay. Misaotra Tompo, mankasetraka Jesosy. Raiso ny fisaorana entinay amin'izao alina izao, raiso ny fanandratana entinay amin'izao alina izao Tompo, fa mahagaga tokoa ianao Tompo, tokoa ianao Tompo. Asandratray ny anaranao, asandratray ny anaranao, dia rainay ny anaranao mpanjaka, ny mpanjaka Tompo ny Tompo. Misandrahata any amin'ny avo indrindra ianao, misandrahata any amin'ny avo indrindra ianao, fa lehibe ny asanao, mahagaga ny asanao. Ka dia misaotra indrindra Tompo, misaotra Jesosy fa eto ianao manatrika anay, eto ianao miaraka aminay. Asandratray ny anaranao Tompo. Alleluia. Amen. Amen. Dia ao anatin'izany tsika
Anatin'izany vavaka fisaorana zany tsika andeha hiderany tompo hideran'Andriamanitra. Alleluia. Misaotra ny tompontsika noho ny zava-mahagaga ataony amin'ny fiainantsika. Hideran'ny tompontsika noho ny fitiavany. O tompo, tsisy Andriamanitra tahaka anao, tsisy Andriamanitra toa anao, ka andeha hisaotra anao zay, andeha hisaotra anao zay tompo. Alleluia. Alleluia. Saotra Jesus. Saotra ny fahasoavana, ny drafonao vavasana, tsara tiana, fizarehetra nataonao, tsy voatanisako famba, tonga aho hisaotra anao. Misaotra Jesus, saotra Jesus. Misaotra anao, misaotra Jesus. Nozarehetra nataonao, misaotra anao. Tompo misaotra anao, ny fahasoavana, ny drafonao vavasana, tsara ampiana, fizarehetra nataonao, tsy voatanisako famba, tonga aho hisaotra anao. Misaotra Jesus, misaotra anao, misaotra Jesus. Nozarehetra nataonao, misaotra anao. Misaotra Jesus, misaotra anao, misaotra Jesus. Nozarehetra nataonao, misaotra anao. Sinembula
Misaotranao, misaotranao. Misaotra Jesosy. Alleluia, misaotra ny tompontsika amin'izay rehetra mbola ataony amintsika sy izay rehetra efa ataony amintsika. Dia tena hoe fisaorana be dia be ny atolontsika amin'ilay Jesosyntsika, amin'ilay tompontsika. Amen. Anatin'izany vavaka fisaorana izany ihany tsika hangataka ny fanahy masina. Ny fanahy masina hidina eto, ny fanahy masina ameno antsika tsirairay avy, ameno antsika teny amintsika hidina eto, ameno ny banga amin'ny fiainantsika. Raha misy ny kivikivy reraka kara-panahy dia ny fanahy masina ny ameno antsika, satria ny fanahy masina Andriamanitra dia mitondra hery, satria tsy nomeny fanahy osa antsika araka ny teniny, fa fanahy mahery sy fitiavana. Ary ovakitsika ihany koa ny tenin'Andriamanitra izay manambara an'izay amin'ny Isaia 1:20 ao anatin'izay fangatantsika ny fanahy masina zay. Isaia 1:20 andininy 1 ka hatramin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary isy solofo mitsimoka eo amin'ny fototry Jese, ary isy mitrembona avy eo amin'ny fakany, ary ny fanahin'ny tompo hitoetra ao aminy, dia ny fanahin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina, ny fanahin'ny fanoran-tsaina sy ny faherezana, ny fanahin'ny fahalalana sy ny fatahorana ny tompo, ary hoanitra kasitrahana amin'ny fatahorana ny tompo, ka tsy tsara araka ny hitany masony izy, na mpiaiky araka ny reny sofiny. Amen. Angataka antsika ho feno andreo fanahy masina fito n'Andriamanitra, fanahy maherin'Andriamanitra dia ilay fanahy fito. Mila feno an'io zany tsika, mila feno ilay fanahy maherin'Andriamanitra. Tsy mijanona fotsiny hoe fanahy masina, fa mila angatahantsika reto mba hitarika antsika, indrindra ameno antsika. Satria raha mamakintsika ny Apokalipsy 4 dia manambara ihany koa ilay fanahy fito n'Andriamanitra manoloana azy, ilay afo, satria ny fanahy masina dia afo mandoro. Ka eto ilay fanahy fito n'Andriamanitra dia fanahy mahery. Hoy izy hoe ary isy mitrembona avy amin'ny fakany, ary ny fanahin'ny tompo hitoetra ao aminy, dia ilay fanahy mahery io. Fanahin'ny tompo hitoetra ao anatintsika dia fanahy mahery. Zay lazainy ao amin'ny Timoty 1, tsy fanahy osa ny meny antsika fa fanahy mahery. Dia ny faharoa fanahin'ny fahendrena, ny fahatelo dia ny fanahin'ny fahazavan-tsaina, ny fahaefatra dia ny fanahin'ny fanoloran-tsaina, ny fahadimy dia ny fanahin'ny faherezana. Izay voalazany ao amin'ny Efesiana 4:10, mila feno ny fanahin'ny faherezana isika. Ny fahaenina dia ny fanahy fahalalana, ary ny fahafito dia ny fanahy fatahoran'Andriamanitra. Ka andeha tsika angataka ho feno andreo fanahy masin'Andriamanitra reo ameno antsika, mba tsy ho banga ny any anatintsika fa tena ho feno. Asandrato ny feonao, angatao amin'ny tompo ny fahafenon'ny fanahy masina, ameno azy anao. Andriamanitra tompo rainay tsara indrindra, mbola indreto izahay miaraka miantso mijery ny anaranao, manome finaritra anao, mangataka ny fanahinao mahery hidina eto, mangataka ny fanahinao masina ameno anay, tena hoe tarika anay eto. Mila anao izay fanahy masinao, satria raha ny tenanay manokana maha olombelona anay dia tena nofo izahay, ka mora voatarika ny nofo, fa ilainay ny fanahinao masina tena ameno anay, ary tarika anay amin'izay ataonay rehetra, tsy handeha maraka izay tianay, tsy handeha araka ny fahaizanay, fa mila anao izay fanahy masinao, ary tsy handeha amin'ny fahalalànay, fa mila ilay fanahy avy aminao izay tompo, dia ilay fanahy izay voalaza teo tompo, dia ilay fanahy fitonao ameno anay, dia ilay fanahy mahery, ary ny fanahin'ny fahendrena, fahalalàna,
fahazavan-tsaina, fanoran-tsaina, fanahy fatahorana anao, fanahy ny faherezana. Mila anao zay fanahy masina. Fenoy andreo fanahy fito zay Tompo, mba meno anay, mba tsy ho banga ny fiainana ara-panahinay. Ko midina fanahy masina meno anay amin'izao fotoana izao, midina fanahy masina hiteny aminay amin'izao fotoana izao, mangetaeta anao zay, mangetaeta ny fahafenoanao, mangetaeta ny fidiranao anatinay, mba tsisy banga amin'ny fiainanay, mba tsisy banga eo amin'ny ataonay rehetra. Ko midina fanahy masina meno anay, midina fanahy masina hiteny aminay, mameno anay fanahy masina. Fenoy ny herinao zay, fenoy ny herinao zay, aoka ny ositra meno anay, aoka ny ositra meno anay. Midina fanahy masina, midina fanahy masina. Fenoy ny herinao zay, fenoy ny ositrao zay, midina fa mangetaetanao zay, midina fa mangetaetanao zay. Avy fanahy maherin'Andriamanitra, avy fanahy maherin'Andriamanitra. Midina eto ianao, midina eto ianao, mameno anay ianao, mainanao zay fanahy masina. Raha tsy eo ianao, matsiaro maina izay, matsiaro maivana izay, ka izany nangatana ny herinao, izany nangatana ny fanatrehanao anatrika an'izao fotoana izao. Midina fanahy masina amelombelona anay, amelombelona ny any anatinay ihany. Fanahy masina maherin'Andriamanitra, omboy ny asan'ny nofo rehetra, ny nofony fisainana, nofony fo, nofony fieritreretana, omboy amin'ny hazo fijalianao Jesosy. Mila ny herinao zay, milanao zay fanahy masina, dia ilay afinao, dia ilay afinao mandoro, ilay afinao mandoro ny asan'ny nofo rehetra, ny asan'ny fahavalo rehetra. Midina fanahy masina, fenoy manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko, fenoy manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko. Atao hifantoka any aminao, tena hitodika any aminao, hisaintsainanao. Midina fanahy masina, fenoy ianao izay, fenoy ianao zahay, mba tsy ho reraka an-dalana, mba tsy ho kivy eny an-dalana, fa ahery hatrany, fa tsy fanahy osany menao, fa fanahy mampahery. Ko fenoy zay fanahy masina, ilay fanahy ny faherezana araka ny voalazanao efa sy anatoko fahenana. Milanao zay fanahy masina, zay banga amin'ny fiainanay fenoy, zay banga amin'ny fiainanay fenoy fanahy masina. Verimbelomy izay, verimbelomy izay fanahy masina. Ameno anay ianao, ameno anay ianao fanahy masina. Avy fanahy masina, avy fanahy masina, avy familanao zay, avy familanao zay. Foanjy rehetra tsy avy aminao, foanjy rehetra tsy avy aminao fanahy masina. Ko avy midina mameno, mameno anay, mameno zao fotoana zao ianao fanahy masina. Aoka tsisy raraka amin'ny tany, aoka tsisy raraka amin'ny tany. Avy fanahy masina, fenoy zay, fenoy ny herinao, fenoy ny ositrao, anositra anay ianao, anositra ny diloinao, anositra ny afinao fanahy masina. Maina izay raha tsy eo ianao, maina banga. Ko avy fanahy masina, fenoy manomboka any amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladinay. Avy fanahy masina, anala zay tsy izy rehetra. Avy fanahy masina, mitenena aminay, tario amin'ny lalan'ny fahamarinanao zay, tario amin'ny lalan'ny fahamasinanao zay. Fanahy masina, ampianaro zay ny sitraponao, ampianaro zay ka toy ny teninao. Fanahy masina, raha tsy eo ianao, tsisy zavatra fantatra izany, raha tsy eo ianao, tsisy zavatra fantatra izany, fa ianao no mampalala anay, mampalala ny zava-miafina, mampafantatra ny zava-miafina. Avy fanahy masina, avy mameno anay, fenoy ny banga rehetra, fenoy ny tsy ampy rehetra. Midina fanahy masina, midina hiteny aminay, midina ampalala anay. Avy fanahy masina, mangetaetanao izay, mangetaetanao zay. Avy fanahy maherin'Andriamanitra, avy fanahy maherin'Andriamanitra. Ameno anay fanahy masina, ameno anay fanahy masina. Eno ianao zay fanahy masina, eno ianao zay fanahy masina. Avy midina eto, avy midina eto, midina meno anay, midina hitarika anay, midina melombelona anay fanahy masina. Verimbelomy izay, verimbelomy ny anatinay, verimbelomy anatin'ny fonay fanahy masina. Satria raha tsy eo ianao, tsy mahay manao ninninona izay.
Ka avy fanahy masinao, avy fanahy masinao, tehirizo izahay, anaro izahay, ampianaro ny sitraponao mandrakariva. Fanahy masinao, aoka izay mba tsy handeha araka ny nofo, aoka izay mba tsy handeha araka ny nofo, fa handeha araka ny fitarianao. Mamenoana ianao fanahy masinao, amenoana ianao fanahy masinao. Fenoy manomboka any amin'ny lohana hatrany amin'ny faladinay. Fenoy ny herinao izay fanahy masinao. Fanahy masinao, mahay ny izay rahatseho ianao, mahay ny izay rahatseho ianao. Koa midina fanahy masinao, anazavanay, amelombelona anay, hiteny aminay, ananatra anay. Fanahy mahery ianao, fanahy mahery ianao fa tsy fanahy osa. Avy fanahy masinao, atanjaho izahay, ampaherezo izahay, mba tsy handeha araka ny herinay fa ny herinao irery ihany. Ka midina anatrika anay eto ianao, midina hiteny aminay eto ianao fanahy masinao. Efa eto ianao, efa eto ny herinao, efa eto ny herinao. Amelombelona anay, amelombelona anay. Saotra fanahy masinao, saotra fanahy masinao, saotra fanahy mahen'Andriamanitra, saotra fanahy masinao, saotra fahitarika anay, saotra mampalala anay izay rehetra tsy fantatray. Avy fanahy masinao. Karaboshikirararara, oraboskera boshikara baba. Idina fanahy masinao, idina familanao zay. Haleluya. Saotra fanahy masinao, saotra fanahy masinao, fa mameno anay ianao, mameno banga rehetra ianao. Haleluya. Saotra fanahy masinao. Amen, amen. Hidra amin'ny fifonana antsika amin'izao fotoana izao. Ny tompony amela ny helokantsika tsirairay avy, ny fahotana rehetra izay vitantsika, ny fahotana tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Andaontsika hifona, hibebaka, tena hangataka ny famindram-po avy amin'ny tompo, hanamboarany antsika, hanamboarany ny toe-pontsika sy ny toe-panahintsika. Sy izay rehetra momba antsika, raha mbola misy zavatra mampisaraka antsika aminy, dia ny tompo hanamboatra antsika, ny tompo hiteny amintsika. Ka andaontsika amin'izao fotoana izao hifona, hibebaka. Tompo rainay tsara indrindra mbola mandohalika eto anatrehanao izay amin'izao ora sy fotoana izao, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famindram-ponao, amindra fo aminay, amela ny helokay. Jesosy malala, inty aho tompo, manantona anao mifona, manantona anao mibebaka, mifona Jesosy ameloka rehetra vitako, mifona Jesosy ameloka rehetra izay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao vitako Jesosy. Ny amin'ny fiteniko, ny amin'ny fiteniko, ny amin'ny fieritreretako, ny amin'ny fijeriko, ny anatin'ny foko Jesosy mifona amin'ny sofiko, raha nanokatra ny sofiko Jesosy, nandotso ny sofiko Jesosy, ny enteny rehetra tsy avy aminao, hifonako hibebako eto anatrehanao. Mifona Jesosy, mifona amin'ny fomba fijery, mifona amin'ny fitsekerana, mifona amin'ny fosafosa, amin'ny resadresaka tsy voahevitra rehetra, ny teny tsy avy aminao, ny kritika rehetra, hibebako eto anatrehanao. Fonako Jesosy, amboaro ambanana toe-po madio, fisainana madio mandrakariva Jesosy. Esorony fisainana maloto rehetra, esorony fisainana maloto Jesosy. Ongoto tompo malala, mifona eto anatrehanao Jesosy. Ny tsy fahavitako mamaky ny teninao, ny tsy ahavitako mivavaka, hibebako eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo, mamindrafo amiko tompo malala, fa tsy mendrika na hiantso ny anaranao, tsy mendrika na hinonona ny anaranao tompo. Menatra anao izay, menatra anao izay noho ny ota vitanay, noho ny ota izay nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Koa mibebaka tompo, mibebaka, mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao izay raha io. Amboary ny toe-ponay mbanana fo madio, fisainana madio Jesosy, tsisy ronirony, tsisy adiady, fa fo madio Jesosy. Angarahara eo alohanao, satria hoy ianao izay madio ambo ihany no hitanao. Raha maloto ny fonay dia tsy hitanao Jesosy.
esoriny fiatsaram-bela ty izay eo aminay, ny avinavina, ny fankalana, ongoto alavironay izany tompo malalao. Satria izay izao no mpanomponao, modely avy aminao tompo malalao. Tompo malalao, mamelany elokay, mandrafo aminay Jesosy eo. Diovy izay ho afakely ka sasao madio fampahotana, ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ho afaka amin'ny lotona rehetra, ka dia raiso ny fifonana izay entinay Jesosy eo amin'izao alina izao. Raiso ny fibebahana izay entinay Jesosy amin'izao alina izao. Amin'izao fozay tompo eo, misaotra Jesosy eo. Alleluia. Amen. Amen. Dia amin'izao fotoana izao zany tsika angataka ny rano Jesosy, satria ny rano Jesosy no manadio antsika, manasa antsika. Izy no manala ny pentipentina, satria misy pentina ny akantsika, misy tasy ny akanjo inaovantsika, dia ny rano Jesosy manadio an'izany sy manala an'izany hivavaka antsika. Jesosy malala, indeto izay mbola mangataka ny rano Jesosy, ny rano anadio, ny rano anasa, ny rano anadio, diova amin'ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry Jeskalema, manadio ny lohako, manadio ny voloko, manadio ny masoko, manadio ny sofiko, ny lelako, ny tanako, ny tongotro. Ny rano Jesosy manadio ny tenako manontolo, ny rano Jesosy, diovy amin'ny rano Jesosy, diovy amin'ny rano Jesosy, sasao amin'ny rano Jesosy. Ny rano zanak'ondry Jeskalema, ny rano zanak'ondry Jeskalema, manadio, manasa, sasao Jesosy, vafao ny anarako any ambokony fiainantsika, vafao amin'ny rano, sasao amin'ny rano Jesosy, mba hadio ny anarako eo ambokony fiainana Jesosy, ko diova amin'ny rano izay, ny rano manadio anay, manala ny ranay any ambokony fiainantsika, ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry Jeskalema, ny rano zanak'ondry Jeskalema, manadio, manasa, manorotoro ny asany maizina rehetra, ko diova amin'ny rano Jesosy, diova amin'ny rano izay, ny rano anafaka anay, ny rano anasa anay, anasa anay tanteraka ny rano Jesosy, anala ny tsizy rehetra, anala ny ratsiratsy rehetra, ny kolokolo rehetra, ny rano Jesosy dia manala an'izany, ny rano Jesosy dia manadio an'izany. Jesosy malala, Jesosy diovy izay ho afakelika amin'ny rano, sao madio izay afakelika amin'ny rano, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy mikorina amin'ny akanjoko, ny fitafiako, ny rano Jesosy manadio ny fitafiam-panako, ny rano Jesosy manadio ny foko, ny rano Jesosy manadio ny foko, diovy amin'ny rano, diovy amin'ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry Jeskalema, manadio, manasa Jesosy. Alleluia. Saotra ny amin'ny rano Jesosy, saotra amin'ny rano mahery Jesosy, saotra amin'ny rano Jesosy, saotra tompo. Alleluia. Amen. Amen, amen. Efa avy nangataka ny rano Jesosy tsika teo dia andeha tsika amin'izao fotoana izao, mangataka ny afin'ny fanahy masina mino antsika, ny afin'ny fanahy masina mino antsika, angatantsika ihany koa ny afin'ny fanahy masina amin'ny tokantrano izay misy antsika izao, mba tena ny afo manontoro ny tompo ane, hiaro ny ankohona, hiaro ny trano misy antsika. Alleluia. Sy hiaro ny manodidina antsika, afafontsika ny rano Jesosy amin'ny toerana rehetra. Angatantsika ny afin'ny fanahy masina mino antsika, ary ny rano Jesosy koa mba tena afafontsika manodidina antsika rehetra, ny trano misy antsika, ho fiarovana antsika alohan'ny hanaovantsika ny combat spirituel. Alleluia. Eny Jesosy malala, mbola mangataka ny afonao izay, dia ny afon'ny fanahinao masina, hidina amin'izao trano izao, hidina amin'izao trano izao, ameno amin'izao trano izao, ny afon'ny fanahy masina, ny afon'ny fanahy masina, hidineto ny afonao, hidineto ny afonao, ny afonao fanahy masina. Diovy Jesosy, Jesosy, Jesosy malala,
Jehovah amin'ny afinao zao trano zao, ny afinao ilay mandoro, ny afinao ilay mandrava, ary ny ranao ihany koa Jesosy anodidina zao trano zao, ny toerana misy anay, ny toerana izay misy anay, ny ranao, ny afinao anodidina ho mando ao anay Jesosy, ary feno ny afo ny fanainao masina koa zay, hoentina hiady, hoentina hiatrika ny fahavalinay, satria ny devoly fahavalinay dia miriorio tahaka ny lona menina, mitady izay harapana, koa mangataka Jesosy ny fiadiana rehetra menonao anay, dia ilay fiadiana voalaza amin'ny Efesiana 4:4 ho feno an'izany Tompo malalo, ka angataka Jesosy ny afinao hiaraka aminay, ny afinao hiaraka aminay, ahafahanay norotoro ny asan'ny devoly rehetra, ahafahanay norotoro ny asan'ny maizina rehetra. Haleluya. Misaotra fanay masina, misaotra fanay masina. Haleluya. Amen. Indray fotoana antsika andeha handoko ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny devoly rehetra izay hitantsika hoe manangeja ny fiainantsika. Ianao mahalala hoe inona zavatra manangeja anao, inona no devoly manelingelina anao dia roao amin'ny anaran'i Jesosy, satria efa nomeny Jesosy ny hery sy ny fahefana zazainao hanitsakitsaka ny maingoka sy ny menarana, hanorotoro ny asan'ny maizina rehetra. Amen. Anatin'izany ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny dragon, ny fanahin'ny famosavina, ny fanahy avy any anaty rano, ny fanahin'ny amin'ny première ciel, deuxième ciel, hodiditsika amin'ny anaran'i Jesosy, foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy, ny fandrika rehetra izay ataon'izy ireo amin'ny fiainantsika, izay rehetra manarakaraka antsika. Haleluya. Todorantsika amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo sy ny afony fanahy masina. Haleluya. Iny Tompo malalo, mbola mangataka ny herinao zay, mangataka ny afinao zay Jesosy, hiaraka aminay, satria efa nifenonao zay teo Jesosy malalo, efa nomenao anay ny hesy ny fahefana, androanay ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny maizina rehetra. Ankehitriny zay Jesosy dia hanorotoro ny asan'ny devoly bibilava rehetra, ny asan'ny devoly dragon rehetra, ny asan'ny devoly ny boa, ny serpent, ny lion zay rehetra manenjika anay amin'ny alalan'ny biby Jesosy, maka forme alika, maka forme chat, piso, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy venona avy Nazareta, ravana amin'ny afinao, ravana amin'ny afinao, ravana amin'ny afin'ny fanahy masina, rava ny asan'ny devoly rehetra, rava ny asan'ny maizina rehetra, rava ny fonganentany rehetra, tsy manakely, tsy manam-pahefana aminay, satria efa olona mandresy izay manana anao, mpandresy izay miaraka aminao, olafaka izay manana anao, koa ny asan'ny fahavalo rehetra, ny asan'ny satana rehetra, rava ny fonganentany rehetra, rava ny asan'ny maizina rehetra, tsy ambina, tsy manakely ny devoly maka endrika olona rehetra amin'ny alalan'ny olona, fanahin'ny famosavina, fanahin'ny marabo, fanahin'ny mpanao piskidy, fanahin'ny mpanandro, zany rehetra zany Jesosy dia efa fanany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, ravany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, rava ny asanao fanonganentanareo ny sabatra maherinao Tompo malalo, hanapatapaka ny tongotra na tanan'izy ireo, ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano, maka endrika voay, maka endrika zazavavin-drano amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanareo, rava ny fonganentanareo, rava ny fonganentanareo, rava dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny afon'ny fanahy masina, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny afon'ny fanahy masina, tsy manakely, tsy manam-pahefana, any an-davaka ny rany anjara toerana misy anareo, tsy manakely, tsy manam-pahefana, ny tafika rehetra ataonareo, ny plan rehetra ataonareo, ny programa rehetra homaninareo, ravavaina amin'ny herin' Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta, ny programanareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta, efa rava zany rehetra zany, efa dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy rehetra avy any anaty rano, ny fanahy rehetra avy any anaty rano, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahy zazavavin-drano, ny fanahy Jezabela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manakely, tsy manam-pahefana. Ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy manambady rehetra manafika amin'ny alina, rava amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny première ciel, deuxième ciel, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy avavy, ny ran'i Jesosy avavy, ny ran'i Jesosy manotoro
toro ny asanareo rehetra, rava ny fironganentanareo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy venavena zay rehetra nangalarinareo amin'ny fiainanay, zay rehetra nangalarinareo amin'ny fiainanay, raha alainay zany amin'ny anaran'i Jesosy. Je récupérerai au nom de Jésus tout ce que vous avez volé dans ma vie. Je récupérerai au nom puissant de Jésus. Je récupérerai au nom puissant de Jésus. Et tout ce qu'ils ont enterré dans ma vie, qu'il sort au nom puissant de Jésus. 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 Ou dans les tombeaux, ou dans sous l'eau, ou tout partout vous avez mis, ou dans les cercueils, ou soit dans les bouteilles, je l'écrase, je les détruise par la puissance du Saint-Esprit, par la puissance des feux du Saint-Esprit, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Sota Jesus. Sota Jesus. Alléluia. Amen. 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 Pandestika manana ny tompo a. Pandestika miaraka aminy a. Fa avaly efa resy ilay fava Satana. Amen. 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 Alléluia. Amin'izao fotoan'izao tsika andeha hanolo tena, hanolotra ny tena tsika ho an'i Jesosy. Tena hoe fitaovana ho ampiasain'i Jesosy zao sy ianao a, hitoerany ho tempoly masina, hitoerany ny foko sy ny fonao. Tena hoe ampandrosoa Jesosy androso amin'ny fiainanao, ampandrosoa Jesosy androso amin'ny fiainanao sy ny fiainako a. Tena ho hiditra ao anatsika izy a, ho mpanjaka ny fotsika izy a. Tsy hoe nivelany fotsiny ihany Jesosy, tsy hoe nivelany fotsiny ihany fa tena androso amin'ny fiainantsika. Alléluia. Jesosy malalo indreto izay manolo tena anao Jesosy, manolo tena anao Jesosy. Mba tena hiditra anatin'ny fonay ianao, hiditra ao anatin'ny fisainanay ianao, hiditra ao anatin'ny fieritreretanay ianao Jesosy. Avy Jesosy manjaka aty anatinay, avy Jesosy manjaka aty anatinay. Anjakao ny fiainanay, anjakao ny hoavinay, anjakao ny mombanay rehetra Jesosy. Avy Jesosy Tompo, midira aty anatiko fa mangetahetanao zay, mangetahetanao a Tompo, ho lapanao, ho itoeranao satria tempolinao a Jesosy, tempolo ny fanainao masina. Avy Jesosy, fenoy ny fitiavanao, fenoy ny famindramponao, fenoy ny herinao, fenoy ny fiadananao, fenoy a Jesosy. Avy Jesosy, oka ny fitiavanao irehetra ato anatiko, oka ny fitiavanao irehetra ato anatiko, ka ninona tsy asaraka amin'ny fitiavako aminao, na fahoriana zany, na fanenjehana zany, na ady zany, na mosary zany, tsisy asaraka amin'ny fitiavana ianao Jesosy. Ko avy Jesosy, midira ato anatiko ianao, manjaka ato anatiko ianao Jesosy, ho tempolinao masina izay, ho tempolinao masina izay Tompo. Avy Jesosy, anjakao amasino amarino a Jesosy, mba tena ho zanakao malalanao, amarino amin'ny ataoko rehetra, amasino Jesosy malalo amin'ny aleako rehetra, amin'ny ataoko rehetra. Avy Jesosy, manjaka ianao, manjaka aty anatiko Jesosy, manjaka Jesosy, anjakao ny foko, anjakao ny toe-poko, ny toe-panako, tena ho tempolinao masina, ho zanakao malalanao. Anoanao ny sitraponao Jesosy, fa izany no irinao aminay, izany no angatanao aminay Jesosy. Dia ny ankatoanao anao ny sitraponao Jesosy, mba ity aho hirao aho, ampiasao aho amin'izay rehetra hitondranao ahy. Misaotra Jesosy malalo, dia laza voninahitra anao zay tramitoro-ndrinao mandrakizay. Misaotra Dada malalo. Alléluia. Amen. Amen. Ankehitriny zany tsika, ankehitriny tsika andeha hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra fohy, tenin'Andriamanitra fohy ny Romana amin'ny Romana toko fahavalo midirantsika, Romana toko fahavalo
Romana toko fahavalo. Zay no kasihan'ny tombo ateo ho aisoanao zany tenin'Andriamanitra zany ampahery aisoanao ny tenin'Andriamanitra izay ho vakintsika eto. Alleluia. Romana toko fahavalo. Jesus. Romana toko fahavalo andininy faha 1:30. Romana toko fahavalo zafady andininy faha 1:30 hatramin'ny faha 7:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra no momba antsika, iza no atohitra antsika? Izay tsy niaro ny zanany lahy fa natolo ny hamonjy antsika rehetra izy. Tsy omeny antsika miaraka amin'ny maimaim-poana koa va ny zavatra rehetra? Iza no apanga ny olo mbo afidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty. Eny sady nitsangana tamin'ny maty koa, fa mitoetra eo amin'ny tànan-kavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahoriana va? Sa fahantrana? Sa fanenjehana? Sa mosary? Sa fitanjana? Sa loza? Sa sabatra? Araka ny voasoratra hoe, fa noho ny aminao no namonoana anay mandrakariva, toy ny ondry vonoina no fijery anay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Fa matoky aho fanafahafatesana na fiainana na anjely na ireo fanapahana na zavatra ankehitriny na zavatra ho avy na hery na ny ambony na ny ambany, ninona amin'izao zavatra rehetra izao dia tsy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao Kristy Jesosy tompontsika. Alleluia. Amen. Alleluia. Mahafinaritra be tenin'Andriamanitra ty rehefa fantatsika fa hoe ny tiany tompo ambara zany hoe inona no ilazaintsika zany raha momba antsika Jesosy, momba antsika Andriamanitra, iza no atohitra antsika? Satria indraindray hoe tsy hitantsika maso Jesosy, tsy hitantsika maso Andriamanitra, dia mety ilaza antsika hoe mbola misy hoe olona atahorantsika, mety misy olona mbola hoe everintsika hoe io no haharo antsika, io no hiaro antsika, io no momba antsika. Kanefa kosa ny tenin'Andriamanitra dia miteny eto mampahery aisoanao fa Andriamanitra no momba antsika. Iza no tsy mandao antsika? Olombelona mora mandao, na izy ingénieur, na izy commandant, na izy colonel, na izy président, tsy afaka homba antsika io, tsy hiaro antsika. Na ohatra hoe namantsika akaiky na havantsika ary io, dia hoy izy tsika hoe momba antsika, fa rehefa tonga ny sarotra, tonga ny zavatsarotra, tsy havonjy antsika mihitsy ireo. Andriamanitra irery ihany no momba antsika, Jesosy irery ihany no miaro antsika. Ary tsy misy atohitra antsika rehefa izy no momba antsika. Alleluia. Aoka antsika tsy hitoky amin'ny olombelona, aoka antsika tsy hitoky amin'ny olona hoe io no mahavonjy ahy, na ny asako no mahavonjy ahy, na ny volako no mahavonjy ahy. Tsy mahavonjy zany rehetrarehetra zany. Halleluia. Ny vola zany rehetra zany araka ny tenin'Andriamanitra, ny harena, ny trano, zavatra rehetra hitantsika maso io dia ho rava. Ary raha mbola izao fiainana izao ihany no atokisantsika, antenaintsika, dia mahantra indrindra antsika hoy Paoly,
Nahoana Paoly ny teny? Satria Paoly dia nifanahin'Andriamanitra ny toetra tao aminy nampiteny azy. Satria tsapan'ny Paoly hoe raha izao zavatra iainana zao dia ny hoe mety nandalovan'ny Paoly daholo izany rehetrarehetra izany. Dia nanany laza, nanany voninahitra izy. Fa zava-paona izany rehetrarehetra izany. Zava-paona. Raha tsy eo Andriamanitra, raha tsy ao anatin'i Jesosy, raha tsy nanjaka eo amin'ny fiainany, raha tsy nandray i Jesosy tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainany izy, zava-paona ireo zavatra rehetra nananany sy ny voninahitra sy ny laza teo aminy. Ka aoka tsika tsy hitoky amin'ireny zavatra ireny, tsy ny vola harena ihany, fa ao ny mitoky amin'ny voninahitrany, ao ny mitoky amin'ny volany, ao ny mitoky amin'ny asany. Tsy mahavoavonjy izany, fa ny fanahintsika. Ny fanahintsika aloha mila hoe jerentsika hoe makaiza ny fanahintsika. Halleluja. Satria raha azontsika izao rehetra izao nefa very ny fanahintsika. Ho an'izy ireo Andriamanitra dia nitenen'ilay lehilahy adala ny teny hoe ry adala hoy, satria nibitaka izy amin'ny arenana nanany, nibitaka izy amin'ny nahavokatra vary be, sakafo be. Tsy nahavoavonjy azy nefa zany rehefa maty izy. Halleluja. Tsy nanaraka azy, nanana trano be izy. Ny fisainany hoe andeha aho hanao trano ngeza be, fa vokatra be dia be ny azony dia tsy omby trano dia hanitatra trano hafa indray. Fa ny hoalina izy Andriamanitra ry adala raha isoroko aminao fanahinao, ho an'izy ireo fanananao ireo. Amen. Amen. Raha odimandry izy tsy hanaraka anazy mihitsy ireo. Zay no mahazava-dehibe ny fanahintsika. Hoe moa ve ny fanahintsika voavonjy raha miala amin'ity tany ity tsika, raha ohatra tsika hoe miala amin'ity tany ity, na ohatra tsika hoe tonga Jesosy, moa ve voavonjy ny fanahiko? Halleluja. Ka aoka zany tsika hiambina foana ary atoky an Jesosy, atoky an Jesosy zato isan-jato. Satria Jesosy no momba antsika, izy no momba antsika, izy no atohitra antsika. Tsisy atohitra antsika ny président io na izy miaramila na izy commando, tsy atohitra antsika satria ny Andriamanitra antsika lehibe noho izany rehetrarehetra izany. Lehibe noho izany rehetrarehetra izany. Dia miteny izy hoe fanatolony izay tsy niaro ny zanany lahy, fanatolony hamonjy antsika rehetra izy, tsy omeny antsika miaraka aminy maimaim-poana koa va ny zavatra rehetra. Tsy niaro ny zanany lahy tokana, na ny zanany lahy tokana ary tsy narovany noho ny fitiavana isoanao. Ka maika ve tsy omeny antsika maimaim-poana ny zavatra rehetra izay ifatifatesantsika io? Omeny Jesosy maimaim-poana io fa antsika tsy mihazakazaka amin'io. Halleluja. Iza ho izy no hiampanga ny olom-bo afidin'Andriamanitra. Iza no hiampanga azy soanao raha voafidin'i Jesosy ianao. Olom-bo afidy ianao. Andriamanitra no manamarina azy. Andriamanitra no manamarina antsika. Na dia le devoly ary manao tomoyen hiampangana antsika, hanaratsiana antsika, aza miaino an'izany tsony. Fa Andriamanitra no manamarina antsika. Aoka antsika tsy hanamarina ny tenantsika, satria tsika rehefa tonga zavatra hiampangan'olona antsika dia manamary tena antsika. Presque zay daholo na izana ianao. Lasa antsika mitady fanamarina tena zany ena zao manamarina ny tenantsika ho marina. Tsy hanamarina antsika mihitsy io namantsika io, tsy hanamarina antsika mihitsy ny izaniza ho tenenitsika afa tsy Jesosy rery ihany. Rehefa antsika misy ny olana, misy ny problema, misy ny ady, mandohalika mitady an Jesosy dia Jesosy no manamarina antsika. Na marina no ataontsika, na diso no ataontsika, mandehana amin'ny Jesosy, fa Jesosy no manamarina antsika, Jesosy no mandamina an'izay rehetrarehetra zay. Aza sahirana andeha hanamarina ny tenanao. Aza sahirana andeha hanamarina ny tenanao manoloana ny namanao. Fa rehefa Daniela atao andavaky ny liona, Hatsipy andavaky ny liona, tsy nanamarina ny tenany mihitsy. Andeha zany hoe mpanjaka zao fa nanaiky. Le fanekentsika zany zay rehetra henontsika, misaotra sy ny sisa amin'ny fiampangana ataon'olo antsika dia zay hoe avelaontsika, mangina antsika, Jesosy miditra an-tsehatra.
Amen. Ninina iampangany eo dia mangina atsika fa Andriamanitra no momba atsika. Andriamanitra no anamarina hiditra tsehatra. Fa niditra tsehatra tamin'ny Daniela izy. Nanamarina ny Daniela izy fa olona marina Daniela ka tavala tao an-davaky ny liona. Mahery ny Andriamanitra tsika. Satria ny aratsy zao fiainana zao efa hitantsika dia maro ny kivy. Maro mihitsy nefa hoe amin'ny fanaran'i Jesosy ao ny mihamangatsika, ao ny maina, ao ny kivy, ao ny reraka. Fa miteny atsika Jesosy androany momba atsika izy. Momba atsika. Samy mandalo hoady tsika rehetra io. Fa rehefa atsika miantoraka amin'ny Jesosy, fotoana zao hitadiavantsika ny Jesosy mitokana. Fotoana zao relation tsika miaraka amin'ny Jesosy. Relation miaraka amin'ny Jesosy. Manana fotoana ianao tadiavy Jesosy. Manana fotoana ianao mifikira amin'ny Jesosy. Manana fotoana ianao lanilaniana amin'ny zavatra hafa ny fotoananao. Fa lanio amin'ny vavaka, lanio fandinihana ny tenin'Andriamanitra. Alleluia. Tadiavo izy dia mbola hita. Tadiavo dia mbola hita. Dia mbola misy fotoana dia zao fotoana hitadiavantsika ny Jesosy. Ny manaraka, iza ny manameloka azy. Kristy Jesosy nefa maty. Eny sady nitsangana tamin'ny maty koa. Ka mitoetra amin'ny tanankavan'Andriamanitra ary mifona ho atsika. Iza ny manameloka atsika. Ninina fahadisoana nataontsika. Efa mifona mibebaka anatrehan'i Jesosy. Jesosy ny manamarina atsika. Ny olombelona tsisy anamarina atsika fa anameloka foana. Anameloka foana. Jesosy izay maty teo amin'ny hazo fijaliana no manamarina atsika. Jesosy izay maty teo amin'ny hazo fijaliana no mamela ny heloka atsika na dia namono olona atsika. Mosesy namono olona. Davida namono olona. Fa Jesosy nanamarina. Andriamanitra nanamarina an'izy ireo. Efa mibebaka atsika. Andriamanitra manamarina atsika. Satria izy maty teo amin'ny hazo fijaliana nisolo ny fahotantsika. Nisolo atsika. Tsisy olombelona hasolo. Nisolo ny fahotantsika fa tsy izy ireny. Zay ny tsy tokony hazakazaka atsika amin'ny olona fa mihazakazaka any amin'ny Jesosy tsika rehefa misy ny olana. Satria izy irery ihany no hanafaka atsika, no hamonjy atsika. Iza no hasaraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy. Fahoriana va sa fahantrana, sa fanenjehana, sa mosary, sa fitanjana, sa loza, sa sabatra. Alleluia. Fa noho ny aminao no namonoana anay mandrakariva toy ny ondry vonoina no fijery anay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Manoatra noho ny mpandresy izao sy ianao. Manoatra noho ny mpandresy. Alleluia. Satria iza no hasaraka atsika amin'ny Jesosy, amin'ny fitiavantsika amin'ny Jesosy. Hisaraka amin'ny Jesosy ve tsika satria ao anatin'ny fahoriana? Hisaraka amin'ny Jesosy ve tsika satria ao anatin'ny fahantrana? Satria ao anatin'ny fanenjena? Satria ao anatin'ny mosary? Satria ao anatin'ny fitanjana, loza, sabatra? Aoka tsy hisy hasaraka atsika amin'ny Jesosy zany. Na dia hoe efa eo misy sabatra eo noanao manaiky an' Jesosy hatramin'ny fahafatesana atsika. Satria manoatra no mpandresy tsika. Noho ny fitiavantsika an' Jesosy dia manaiky tsika tahaka ny ondry vonoina, tahaka ny Jesosy zay tahaka ny ondry ny vonoina ihany koa Jesosy. Dia namatsiana azy teo amin'ny hazo fijaliana fa tsy namaly. Tahaka izay koa ny tadiavin'i Jesosy amintsika. Anaiky hitondra ny hazo fijaliana. Satria ao anatin'izany no fandresena lehibe ho atsika. Fa matoky aho fa na fahafatesana feno na anjely na ireo fanapanina zavatra ankehitriny na ho avy na hery na ambony na ambany, ninina amin'izao zavatra rehetra izao dia tsy hasaraka atsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Aoka tsisy hasaraka atsika amin'ny fitiavantsika an' Jesosy ireo. Aoka tsy hasaraka ny fitiavantsika an' Jesosy ireo. Halleluia. Tena hitoetra ao anatintsika ilay fitiavana an' Jesosy. Ka ninina Jesosy ny zavatra ho avy, tsy saraka aminao izahay, tsy hiala aminao izahay, fa atoky ianao hatramin'ny fahafatesana, anaiky ianao hatramin'ny fahafatesana. Tahaka nanjoandreo mpianatra, tahaka nanjoandreo mpianatra, tahaka nanjoandreo mpaminany taloha atsika, nanaiky, nanisy ny mosary, nanisy ny ady, nanisy ny fanenjena, nanaiky noho ny fitiavany an' Jesosy. Amen.
fa tao anatin'izany no nandreseny fandresena lehibe ho azy ireo. Nanoatra ny mpandresy izy ireo satria nanaiky nitondra ny azo fijaliana, nanaiky natao anaty lafaoro Sedraka Mesaka Abedinego, nanaiky Daniel tandavaky ny leona, nanaiky Stefana Torambato. Haleluya. Ny faneketsika hitondra ny fijaliana, fahoriana, fantrana zany rehetra ny loza, mosary, ny faneketsika mandalo an'izany rehetra zany, manaiky mandalo an'izany rehetra zany dia fandresena ao atsika. Ary zany manambara fa tiatsika Jesosy, satria rehefa atsika zany mora mivadika, raha tsika tsy manaiky andalo andreo zavatra ireo, dikan'izay tsika tsy manana fitiavana an Jesosy. Fa rehefa tsika manaiky hitondra ny mavesatra, ny marary, ao anatin'izany no ampandresy atsika. Amen. Satria manoatra ny mpandresy tsika, ary satria Jesosy miaraka amintsika, tsy manadino atsika, tsy mandao atsika, momba atsika izy. Izaniza miady amintsika, izaniza miapanga atsika, izaniza makahala atsika, izaniza manenjika atsika, Jesosy momba atsika, izy manamarina atsika. Amen. Haleluya. Izay ny tenin'Andriamanitra anjara atsika tamin'ity androany ity, dia mampahiry atsika hijoro hatramin'ny farany, hijoro amin'ny fitiavana an Jesosy, satria raha tiatsika Jesosy dia manaiky tsika hiaritra ny mafy, manaiky tsika hitondra ny azo fijaliana ka hivavaka atsika, mba izany teny izany ho tafalatsaka ao anatintsika, izany teny izany tena hoe andaitra ao anatintsika, mba tena ho raikitra ao anatintsika ny fitiavana an Jesosy. Vavaka atsika. Eny Andriamanitra Rainaybe Famindrapo, misaotra indrindra amin'ny teninao, misaotra indrindra Tompo, fa Andriamanitra fitiavana tokoa ianao. Zanay foy ny zanakao ilay tokana ho faty soranay, ho famonjena anay Tompo, fitiavan-dehibe no asehonao anay raha eo. Tompo, izany tokoa ny teninao hoe iza no apanga ny olona mboafidy an'Andriamanitra, ianao no manamarina anay, ianao no manamasina anay. Iza moa nanameloka anay Jesosy? Ratsy ianao teo miazo fijaliana ilay maty ny solanay, no mamela ny fahotanay Jesosy. Tsy olombelona mihitsy nanameloka anay, tsy olombelona mihitsy no hitsara, hifampitsara, hifankahala, fa aoka izay Jesosy, mba tena anaiky hitondra ny mavesatra, anaiky hitondra ny azo fijaliana, anaiky andalo fahoriana, fijaliana, mba hisehoan'ny voninahitra ao Jesosy. Tompo malala, aoka ho raikitra ao anatinay ny fitiavana anao, aoka tena njaka ao anatinay ny fitiavana ianao, aoka Tompo redareda atao anatinay ny fitiavana anao, ka tsisy asaraka anay aminao Tompo malala. Ninina hitranga, ninina hiseho Jesosy, hijoro hatrany izahay, atoky hatrany izahay, fa ianao tsy mandao anay, fa ianao dia momba anay araka ny teninao teo Jesosy malala. Satria mpanomponao izahay, zanakao izahay, iraka irainao izahay, ka aoka Tompo ankatoa anaiky mandrakariva amin'izay rehetra hitondranao anay, ka dia saotra dia rahalaza Tompo, ho anao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ho anao ilay tompo ny tompo, ilay be voninahitra, ilay tsy miova ho masina eo andrakizay, izay andohaliany lohalika rehetra, satria marina sy masina ianao. Misaotra Tompo, voninahitra anao any amin'ny avo indrindra. Haleluya. Amen. Amen. Isaorantsika ny Tompo ny fitondran'ny hafatra teto ny tenin'Andriamanitra ny vavaka, fa izy nitarika atsika, izy no ny fanahy masina no nampianatra antsika teo, ny teny amintsika teo, tamin'ny alalan'ny teny, tamin'ny alalan'ny vavaka. Dia isaorantsika ny Tompo lehibe izany rehetra izany, satria be dia be tokoa naniry fa tsy afaka ny vavaka, fa tsika mbola nomeny Tompo, mbola namindrano fo, mbola afaka niantso azy, mbola afaka ny vavaka, mbola afaka nandohalika, mbola afaka ny kikika ny antso ny anarany, ny hainy teniny, dia tena isaorantsika azy izany. Ka andaontsika isaotra amin'ny Tompo ny amin'ny fanatrehany, isaotra ny Tompo tamin'ny fitarihany, fa tena mahagaga tokoa ny Tompo, ary tena nanatrika atsika izy. Isaotra azy tsika. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, misaotra anao izay, mankalaza anao izay ny amin'ny fanatrehanao teto, ny amin'ny fitarihanao teto Tompo, ny fanahinao masina nitarika teto, nameno anay, namelombelona anay, ka dia misaotra anao indrindra izay Tompo,
satria mpanjaka tompo be voninahitra ianao. Ary ianao ilay tsy miova maso ianao mandrakizay, izay niaraka aminay tamin'ny fiandohana ary mamarana an'izao fotoana izao ihany koa Tompo malala. Ka raha toy amin'izao alina izao dia mbola mangataka ny ranao, ny anjelinao andidina anay, hiaro anay, foan'ny asan'ny fahavalo rehetra ka tsy hanan-kely aminay Tompo malala. Ny fiarovanao lehibe, ny fitantaranao lehibe no andidina hiaro anay, ny afonao no mandafinay Jesosy amin'ny trano misy anay, ny amin'ny fondasiony tranonay. Ka dia arovy izay Jesosy amin'izao alina izao, arovy ambany latitrao Jesosy, ny ankonanay, ny zanakay, ny manodidina anay Tompo malala. Mba tena arovanao amin'izao alina izao Tompo, ka tsisy ananandevoly fahefana Tompo malala. Ny ankonako, ny zanako, ray aman-dreniko, ray tampo amiko Jesosy malala. Ka dia saotra dera laza voninahitra anao manao izay nataonao ninao mandrakizay, misaotra Tompo malala. Alleluia. Amen. Amen, amen. Soratsika ny Tompo lehibe satria izy zany no nitarika antsika teto izy no nanome fahafana antsika afaka nivavaka na dia hoe fotoana fohy azy. Aoka zany tsy hijery amin'izay tsika hoe fotoana fohy dia fahafahantsika mivavaka dia efa isaorana Tompo. Fotoana fohy fahantsika niantso azy dia efa isaorana Tompo. Alleluia. Satria be dia be nanantena maniry hivavaka nefa tsy afaka. Itsika nefa mbola omeny Jesosy fotoana dia manararoatra amin'izany fotoana omeny antsika izany. Ka dia misaotra anazy lehibe tsika, misaotra ny Tompo lehibe tsika. Alleluia. Amen. Dia samy tahiny Tompo daholo tsika, mirary ny fitahiny sy ny fombany antsika mandrakariva. Amen.